Eto mba tena te haninto saintsika vahoaka malagasy aloha izay victime, mahatsiaro victime amin'io fitondrany Andry Nirina Rajoelina io. Misy publication izay nataon'ny député Augustin, le député nisolo tena an'i Andry Rajoely tany Iran mahakasika an'io Boeing 777 iny. Tsy ataontsika hoe ho resahiresahy, ho vonona lolo ny vahoaka malagasy rehetra hoe téléphérique koa malaza anany zao fa milemboka any ny Boeing 777, Boeing dimy be zao izay matriculation Madagasikara. De zay io téléphérique io trosa ho anao, ho ahy, ho ahintsika, ho an'ny taranatsika anatin'ny 40 taona. Zay aloha mila haintsika vahoaka malagasy rehetra ambany lanitra, tsika vahoaka malagasy izay mahatsiaro tena fa victime. Manajohajo anie, manajohajo fitondrana ty. Navoaka ny haino aman-jery, navoaka ny Facebook fa i député Augustin no nisolo tena ny fitondram-panjakana tany Iran mahakasika an'io raharaha Boeing 777, ireo Boeing dimy ireo. De anintonako saintsika vahoaky izay mbola tsy mandefa ny eritreriny lavitry ary mbola tsy mifoha anatin'ity torimaso ity. Hitanareo hajohajo ataon'i député Augustin io. Tsy vitan'ny député Augustin avao. Enteonareo anaty publication député Augustin tamin'ny téléphérique tamin'ny afakomaly. Ia anatin'ny boîte raika ao. Reo e efatsy mirahalahy izay victime ary soupçon, soupçonné anatin'io resaky Boeing 777 io. Anatin'io boîte raika amin'ny téléphérique io, Premier ministre, chef de gouvernement, Ntsay Christine. Anatin'io boîte io, amin'ny téléphérique iny, Président Sénat, Général Bomba, anatin'io téléphérique io, anatin'ny boîte raiky io ao, Président ny Assemblée nationale, anatin'io boîte raiky io, anatin'ny téléphérique io ao, izay nanao publication io, de député de Madagascar Augustin. Hitanareo normal ve fanajohajohantsika gasy io? Asehon'ireo antsika mihitsy ny hoe tsy rarahiporinay nareo, tsy iasanay loha nareo na mosary na marary na kere na hanenjika anay na hiteny hoe zahay nanao resaka affaire io zahay. Zahay efa tsy mirahalahy izay niaraka amin'i Rajoely sy niaraka amin'i Ravatomanga izay nanao an'io affaire io, eto zahay. Ho hainareo tsara hoe io fitambaranay io. Praiminisitra, Président Sénat, Président Assemblée, député, io sarinay. Tsikitsiky mihitsy ireo hoe ao nareo ao ambany ao fa zahay efa nahazo an'le million million de dollars de zay fanarahanareo gasy ao. De mba hanintonako saintsika ry vahoaka malagasy namako, rahoviana tsika ty vao hifoha amin'ny torimaso? Eran'i Madagasikara, tsy haiko moa ko aminareo Fianarantsoa ao, tsy haiko aminareo Tamatave, na nareo Majunga, na nareo Diego, fa aminay a Toliara any, mijaly ny vahoaka amin'ny tsy fisian-jiro, amin'ny fahatapahan'io Jirama isan'andro isan'andro. Maro ny distrika maneran'iny Toliara D iny, ka hatrany Anosy, hatrany Androy, tsisy jiro, maty ny groupe ny Jirama. Nefa mioeraoera mihitsy ny fitondram-panjakana, mieraoera Rajoelina, mpanao para ny zanany, mpanao ino, manao fitokanany téléphérique ao Antananarivo ao. Manana groupe spécial ireo handefasana an'io téléphérique io. Nefa tsy manana groupe ireo hamelomana ny jiro ny mpianatra université, hamelomana ny jiro ny mpianatra primaire, secondaire, terminale, hein? Tsy manana jiro ireo hamelomana ny hopitaly, tsy manana jiro ireo hiainantsika vahoaka malagasy izay manompo ny firenena izay tokony ho tompoindreo fa tsy hanompo andreo. Satria tsika vahoaka malagasy izay manan-jo rehetra nifidy no nampindra fahefana an'ireo olona ireo. Nefa gaga aho, mbola misy bravo ary mbola misy j'aime maro anatin'ny zavatra manahaka an'ireny. De tsy tonga saina zany tsika fa hoe misy téléphérique Madagascar ao Antananarivo ao. Nefa ny jironao any Androy any Anosy any, amy district maro manerana an'io Toliara io na Toliara ville. Zaho tsy hiteny faritra dimy reo, faritra efatsy isany hoe Fianarantsoa, za tsy hiteny Tananarivo, za tsy hiteny Tamatave, za tsy hiteny Diego, za tsy hiteny Majunga, satria samy manana solontena tsika ao, samy manana tany niaviany tsika ao, haintsika iaby Madagasikara ao, tsy misy tsy hoe tsy haintsika, fa ataoko référence satria fantako loatra, satria tanàna niaviako, tanàna nipoirako, tanàna nilatsahan'ny tavoniko i Toliara. Tsisy jiro, tsisy rano, nefa reo manana groupe, mahavoavidy groupe reo andefasana io téléphérique io. Mahavoavidy groupe reo hi-chargevany reny bus électrique reny. De hitatsika normaly ve io? Hitatsika mahafinaritsy io? De aiza ho aiza ny fiainantsika vahoaka malagasy ambany lanitra, de aiza ho aiza ny fiainan'ireo olona reo? Le fanajohajoha aloha nataon'ireo anatin'ny publication reny. Vraiment. Entaonareo publication iaby aby reny, za tsy hiteny avao hoe publication ny député Augustin foana, fa publication reo. De io gouvernementa malagasy io zany tsy manana foton'asa, fa mamboatra lala 2 kilomètres, 3 kilomètres reo de tokana, de anova fety, hamoha téléphérique reo de anaovana fety. De chaque province mananga école raiky, EPP raiky, de anaovana fety, hanao vato fehizory anaovana fety. Zay foana zany asan'ny Madagasikara, asan'ireo gouvernementa reo. Hanara-dian'ny président Madagasikara eo, hanara-dian'ny Rajoely, tokanany ary, asiana vato fotsy eto, asiana inona ary, zay foana ny asan'io. Tsy hamaha olana ny fiainan'ny vahoaka malagasy zay mikorosy fahana. Mba mandiniha atsika ary mieretsereta atsika vahoaka malagasy fa tsy normaly sasy io, fa tsy normaly, fa anjaratsika mieritseritsy, anjaranao, anjaratsika, anjaranareo, fa zaho aloha, zaho manokany mahita hoe tsy normaly, ary hitako ary abaribarin'ireo fa tena hajohajoandreo mihitsy le vahoaka malagasy hoe nareo tsisy fotony ary tsisy dikany ary tsisy ilana anareo ary tsy rarahianay anareo. Amy élection, amy propagande amy élection koa tsika mifampihao. Y'a que ça. Et c'est la même rythme, la même chose.